Kristy nosorata amin'ny masinday marika rehefa indroandro sisa ny paka sy ny azimy dia nitady sambotra mipitaka any Jesoa ny lohandoam-pisorona sy ny mpanoloa-dalàna mba hanohany azy. Nefa hoy izy, tsy tokony amin'ny andro fety fa ndao mitabataba ny vahoaka. Ary noho tany Betania tao an-trano Simona boky Jesoa dia nisy vehivavy anankiray niditra raha mbola mipetraka mihinana izy. Nitondra tavoara alabastra feno diloilo-manitra sarobidy nataony tamin'ny saloy maridara vehivavy. Ary novakiny tavoara dia nahidiny tamin'ny lohan'i Jesoa ny menaka. Maro tamin'izay teo ny pesitra ka nifampilaza hoe dia nononona tamin-dra vehivavy izy ireo fa hoy Jesoa taminy, avelao izy nahoana nareo no manao mampalahelo azy asa soany nataony tamiko fa ny mahantra dia misy eto aminareo mandrakariva ka azonareo afiantsoa araka izay tianareo fa izaho kosa tsy eto aminareo mandrakariva nanao izay azony natao izy nosoratra teo ny tenako ho fatevezany azy lazaiko marina aminareo fa naaza itonena ity evanjely ity amin'izao tontolo izao dia ho lazaina koa izay nataona vehivavy izao hifankalazana azy. Ary Judasy Iskarioty ilay isan'izy 12 lahy dia nakany amin'ny lohandoam-pisorona mba hanolotra azy. Faly ireo noho nandre izany ka nanaiky hanome vola azy. Ary Judasy dia nitady izay fotoana mety hamadiany azy. Tsy misy afaka nopotopolo iandiamanitra sy ny vola. Tsy misy afaka nopotopolo iandiamanitra sy ny alena. Ary tamin'ny andro voalohany aziny dia izay fanomanana amin'ny Paka dia nilaza tamin'i Jesoa ny mpianany nanao hoe aiza no tena anay anambarana ny mianana ny Paka. dia nanilaka roa lahy tamin'ny mpianany izy ka nilazany hoe Nakanisany tanàna ary fanena lehilahy iray mitondra sy ny fendrana nareo ka manaraha azy. Ilazao trano izay vitany hoe izao masany fakaratra lazaina manao aiza ny efitrano dia raha fiminana ny Paka amin'ny mpianatra dia tometrika manaraka voavoatra tsara ianareo ka ao nomboary ho atsika. dia mandeha ny mpianany ka tonga tany an-tanàna ary nahita araka izay lazainy taminy sy nanamboatra ny Paka. No niarita ny andro dia tonga izy sy ny 12 lahy ary napetraka inona izy ireo dia hoy Jesoa, Lazaiko marina aminareo fa matikany anankiray aminareo izay miarana mihinana amiko. dia nalaelo izy ireo ka samy nanontany azy tsirairay hoe hoy Jesoa taminy, Ny anankiray aminareo 12 lahy izay miara-mandray amiko amin'ny tanany ao an-dovia ny zanak'olona dia mandeha araka ny nanoratana azy nefa mila loza izay hamatikay tsara ho an'izany lehilahy izany ho tsy teraka. mbola teo am-pihinana dia nandramofy Jesoa nisaotra sy nizarazara azy ary nanome azy ny mpianany ka hoy izy, Raiso favakako ity. raha efa izany dia nandray ny kalisy izy ka noho ny efa nisaotra dia nomeny azy izany sy ny sotroan'izy rehetra ary nilazainy taminy hoe fo sy divay.
dia ifampijerytsika sy ifampitosika salamteny ankafaliana ny soratra hoe aza matao. Tsy olona tezitra namotika no iteny an'izay fa olona mitsiky faly mirana. Izay no anehoantsika ny fandraisan-tanana anehoana ny fiadana. Izay mitambatra eo vato, izay misaraka eo fasy, mifankatiava rolahy, mifankatiava vata hoe ho ahitafadana.
Hitanao mopera amin'ity alina ty zany a nieritreretanay anazy zany hoe itenenay aloha zany hoe androany alakamisy fahasivy amby roapolo marsa 2018 de salamy de alakamisy masina izay ankalazantsika amin'ny fanasan'ny tompo sy hitondrantsika ambavaka ny mpirehetra rehetra maneran-tany ary atsarovantsika ireo mahery fo rehetra teto amin'ny nositsika. Izay aloha saika introduction ataonay de avy eo amin'izay amaky an'ity de après an'io iteny tsotsotra kely ty fotsiny zany novakinay ty paragraphe kely ty fotsiny fa tsy vakinay reto rehetrarehetra reto hoe ty zany juste le amin'ny teny an'olo hoe komba zany tena tianay atongavana amin'ity manko hoe mijoro eny ambaravara-piangonana mitarika sy mifanotrona de mitodika amakantsika zay fotsiny tianay tenena fa tsy ataonay reto lava be reto de reto zany tonga de ho ajaminay de rehefa vonnery aorina am'izay ro mopera sy mimpanotrona anazy de zay vao hovakinay ty ay alohanay amakinay an'ity aloha de teny hoe zara telo lehibe ny fotoanantsika androany a voalohany fanasan'ny tompo faharoa sorom-pisaorana ary fahatelo fiareta torimasina de vitanay am'izay zay de mamaky an'ity zay de manomboka manentany ianao fonga manentany ianao haigna amanareo morognandro zao rô vo mandeha zao toy zany fagnanazy ranom-bavaka roa reto de manentana de zaranareo amin'ny ekipe sao de manentana amin'ny fanolorana jusqu'à amin'ny aritory zany fanombohana toy koa le jusqu'à agnaty masera mora ka iky ny vakteny faharoa Itumpandamanta panakanilancha Andamancha ramaefanzavatra rehetra Itumpandamanta panakanilancha Andamancha ramaefanzavatra rehetra Miubi ni asinaza Misotanaza Magalazanaza Sanakandiyamanicho Yanan sanakalaitukana Nizana kudinandiyamanicho Yanan tupun sanakinira Maminda fuanina Izesitukumo Pamujanayana
Banzaganayana Akabanalisila Yana Renu Masna Yana Renu Yana Renu Amnida Jesu Christio Yana Renu Masna Yana Renu Yana Renu Amnida Jesu Christio Awamni fana imasina wanaurirayo wanauritukuo ibuni naite mandrakizaya me fana imasina. Dada, ano dada rin namin, diba? Kanina pa natin. Sabi ka pa yung katulog sa ito. Sub. Sera Marie Jeannette fikambanana tamin'ny masera petite sera missionnaire de la charité na foizin'ny olona hoe sera oroliste miasa ty amin'ny faritra Kazoaba ao diocèse Morombe dia efa taona amin'ity topika atroana ty zay no mipetrahako taty dia nandritra izay fotoana mipetrahako izay ato amin'ny anivo fiangonana ny asa iandraka etako voalohany miaraka amin'ireto fety ny distrika zany no tena marina fa
ny eto-kazo aby ny tena hoe fanerasera aminahy matetika be satria mivory isan-kerinandro misy fotoana indraindray isaka tapa-bolana mivory miaraka amin'ny fete zany dia zay ireo miaraka amin'ny fete dia any ambanivohitra any zany tsy nisy fete fa manokatra efa fiangonana ray ambanivohitra kely izay ihany no nisy dia rehefa tonga nandritra izay fotoana natongavako zay zany dia misy fiangonana telo zao sa efatra rehefa mba nanajoroana izay fete izay dia hita hoe tsy spanabe zany any amin'ny zareo fa miezaka ako zany miaraka amin'ireo efete zay eto amin'ny toerana eto-kazo abo mba manentana an'izy ireo dia midina any ambanivohitra any miaraka amin'ny Père Ludovic mba Père Sainte Famille dia ny fahitako andrety fete reto aty zany marina hoe arak'le hoe tany lavitra andrina angamba ny ilazana anazy dia hitako hoe somary vonona be zany ny ankizy ny tena marina fa eo amin'le hoe fotoana ifampiresana aminazy amezana formation aminazy no somary sahirakirana kely satria tsy dia hoe fete ihany ny andreketako aty fa sady préfet eto amin'ny sekoly ihany koa dia arak'izay hoe maromaro kely andraikitra iandreketako zany indray dia tsy somary sahirakirana kely dia za mahatsapa hoe tsy dia ampy loatra zany ny formation omeko andreo hoe fete ireo no tsy dia misy hoe mpanabe mba tena mba hoe afaka mifanampy amina tsara zany misy anakoroza ihany madama mpampianatra eto aminay eto amin'ny CCR zany hoe collège Christ Roi fa hitako kory zareo hoe amin'ny maharay reny mpianakaviana anazy dia sahirana any amin'ny fianakavianany izy dia araka ny teniko teo fahitana andreo hoe fete ireo zany somary ataoko hoe tsy dia ampy tsara fa hitako hoe manana fahavononana ihany zareo manana finiavana dia hitako hoe manana finoana ihany fa mbola kely mbola somary sahirakirana kely zany amin'izay finoana zay dia ny fiarana anazy moa zany dia miezaka ianao manaraka ny mentalité andry zareo aloha na izany naty zany tsy maintsy hoe tsy maintsy mba taritinao tsikelikely zany izy fanaraka amin'ny hoe zavatra take fiangonana dia eo amin'ny ny any ambanivohitra indray tena mbola hoe voatantanana kely tena mbola tantanana kely ry zareo fa tsy mbola mahafantatra ninina le fety any ambanivohitra fa tsy fiangonana anankiray antsoina hoe Besavoza ihany zao nefa mba lasalasa lavitra kely izy raha ho an'ny tanora amin'ny akapobe indray zany hoe tsy mijanona mahay fete izay fa ho an'ny tanora rehetra eto amin'ity district anakazo aby ity dia hitako ihany koa zany hoe hitanao zany zareo hoe mba vonona indraindray fa somary sahirana kely koa indraindray ohatrany hoe miandry zavatra avy aty aminao foana miandry zavatra aty fa tsy dia manao effort somary hita ihany zany le hoe olona tsy dia mivoaka amin'le faritra dia lasa le iainany eo amin'ny faritra io zany ny tena zavatra iaina fa tsy mba hitany hoe ohatra n'inona ny any amin'ny faritra Tuliara ohatra any amin'ny Antananarivo Fianaratsoa dia reny koa zany mbola hoe tena mbola tantanana be mbola mila fahavononana be zany miaraka amin'ny tanora fa hita hoe vonona ihany zareo hita hoe tena ilainy zany reo hoe zoka-tanahy mpanabe azy ireo sy indrindrandrindra resaka formation fa tsy maintsy manana souplesse zany ianao miaraka amin'ny tanora satria izy efa manana izay culture an'izay zareo dia sarotra be no manana anazy fa ianao zany aloha tsy maintsy manana izay souplesse zay dia ianao koa tokony mba hoe manana traikefa izay vao afaka miaraka amin'ireo sady mianatra moa zany ianao hoe efa mba manana dia iny ny ampitombona teo amin'ny sapakazo indray zany zoma arivo ireo dia efa tonga teto ny tanora manerana ny district maromaro ihany izy loha raha jerena amin'ny andavanandrom-piainana ny tonga satria zato mahery izy fa tsy nanana isa exacta zany dia hitako koa hoe vonona be ry zareo fa arak'izay teneniko tany am-piandohana hoe tena mila mpitantana be izy dia mbola misy zavatra maro be takiny avy aty amin'ny na zoka-panahy io na ny pretra eto toerana mbola mila formation maro be zany zareo dia fitantanana anazy dia fahavononana indrindraindrindra fa zareo tena hita hoe vonona dia hitako zany zay tanora mba fampiresako na nytaniko kely dia faly izy dia finaritra izy hoe mahafinaritra masera satria nisy mopera vaovao koa zany tonga taty mba na amin'ny formation andreo tanora reo pera lalatina fikambananao amin'ny jésuite dia somary nantaniko amin'ny tanora moa zany hoe nanahoana formation ny fampianarana natao mopera ho anareo dia hoe tena tsara be le izy masera fa tsy fantatra hoe matetika ve izy ho tonga aty fa raha irinay ozy dia mba mandalo matetika satria arakaraky ny hoe rehefa mba vaovao koa ny olona manome formation anao dia mba misokatra arak'izay koa saina dia izay zany mba fangatana ihany koa antsika mpitondra fiangonana mba ho vaovaina koa zany reny mopera na reny olona manana traikefa mba amin'ny formation an-tanora satria
raha hoe masery efa mahazatra azy isan'andro mopera efa mahazatra azy isan'andro dia arak'izay hoe mahazatra azy fa rehefa mba misy olona mandalo olom-baovao reny dia hita hoe manampy be amin'ny tanora. Fanentanana azoko atao zany alohan'ny fikambanana masina dia mahay manararoatra ny tsara ao anatin'ny fikambanana masina io dia aprisihana-nareo ankizy sy tanora mba samy mirotsaka amin'ny fikambanana masina any satria any na nivozantsika fahalalahana marobe na dia hoe tsy hijery zavatra hafa tsika hoe fomba fiainana miaraka amin'ny olona hafa no ny ao an-traminao ara dia fataoko hoe zava-dehibe zay. Dia rehefa mahay miaina tsara ao anatin'ny fikambanana masina io koa tsika haitsika no mitondra fiainantsika dia eo koa no ikarakarantsika na hoe hanomanantsika no avintsika sahady. Dia ho an'ny tanora indray amin'ny ankapobeny entanina koa tsika mba hiditra amin'ireny fikambanana masina misy eo amin'ny fiangonana misy antsika ireny satria arak'izay teneniko izay hoe zavatra maro be no azontsika eo amin'ny fikambanana masina ao. Dia any amin'ny fikambanana masina no nanovozantsika tanora ireny ahafahantsika manomana no avintsika sahady. Dia ohatr'izay koa andray aman-dreny fa tsy hijanona ho an'ny ankizy sy ny tanora fotsiny mba mahay mampirisika ihany koa tsika ho andreny taranakitsika ireny satria raha tena tiantsika izy dia haitsika ihany koa no mitsinjo no avy zanakitsika ny taranakitsika. Dia ho antsika mpanabe indray na masera na ny mpirehetra na ho antsika izay mpitondra rehetra zany mba samy mba malala tanantsika mahafohy fotoana mba hanome formation hanome fotoana amin'ny fianarana ho an'ireny zanakitsika ireny. Dia saorana mankasitraka anareo dia angatahana mba hitondram-bavaka ho an'ny tsirairay indrindra ty amin'ny faritra misy anay aty fa miady mafimafy ihany ny faritra misy anay indrindra amin'ny fandriam-pahalemana. Dia misy fiantraika be eo amin'ny fiainan'ny ankizy zany eo amin'ny fiainan'ny tanora amin'ny fiainan'ny ray aman-dreny. Mankasitraka to. Sera Marie Louise Ralalaro Soa ato amin'ny fikambanana Oroniste. Voaloha moa zany miasa ty amin'ny faritra Kazoabo Sud dia andraikitako voalohany vovonan'ny ankizy. Ao amin'ny vovonan'ny ankizy ao maro be moa ny ankizy izay azo soritana eto amin'ny distrikana Kazoabo Irery ihany fa ny any ambanivohitra zanam-piangonana aloha dia mbola tsy misy fa vao hanomboka ny fanentanana tsikelikely. Alafo indray moa dia sarotsarotra ihany ny fifandraisana amin'ireo zanam-piangonana any ambanivohitra satria alavitra aloha zany izy ireo. Misy eo amin'ny 10% eo ny ankizy izay mitambatra ao zany. Misy ny zareo protestante dia misy katolika zany. Any hoe tsy manavaka zany fa vovonan'ny ankizy manontolo no angonina. Dia misy ihany koa ireo zoko-piaradia izay miara-miasa amiko. Misy eo amin'ny 9 eo izy ireo. Misy madama anaky 4 dia ramose anakiroa. Izay tompon'andraikitra voalohany. Dia teo aloha moa Sera Fatima no tompon'andraikitra voalohany ny vovonan'ny ankizy avy eo tombiasako. Dia tompon'andraikitra voalohany ihany koa fiara-miasa amin'ny diocèse-na Morombe Izahay miaraka amin'ireo vovonan'ny ankizy ireo. Amin'ny maha-ankizy azy aloha dia ampahafantarina voalohany hoe iza i Jesoa Kristy izay zoky mpiaradia mitantana azy ireo. Eo ihany koa ny fampianarana azy ireo katesizy izay ataon'ireo zokam-panahy, zokom-piaradia. Misy ihany koa ny ezaka ara-panahy izay ataon'izy ireo izay manome fanomezana avy amin'ny ankizy tsirairay avy izay menan'ireo madinika izay tsy manana eo amin'ny fiarahamonina zany. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana ihany koa ara-tsaina indraindray koa Izahay mampianatra izy ireo, mampianatra andry zareo manoratra arakaraka ny ankizy satria misy ankizy tsy mianatra. Misy ihany koa ny kilalao izay fampivoarana azy ireo eo amin'ny fiainana andavanandro. Misy moa zany ny programa izay arahan'ireo ankizy ireo isaky ny alahady. Dia indraindray izahay milalao, indraindray mampianatra katesizy, indraindray ihany koa mampianatra tsoso izao tena mampianatra andry zareo mihitsy ny ara-tsaina zany. Volan'ny ny ankizy volana jona. Dia misy ireo kilalao izay ampianarina andry zareo, ezaka ihany koa izay ataondry zareo mandritra ny indray volana iny. Dia faraparan'ny volana moa zany any amin'ny 24 jona any misy ny famaranana ny volan'ny ankizy amin'ity taona 17 sy 2024 dia misy ny lamesa lehibe izay
ataon'ny famaranana izay volan'ny ankizy izay. Raha amin'ny fiangonana katolika manokana jerena dia tokony hoe ireo ankizy ao anatin'ny fiangonana katolika. Ny mamondrona ny vovonan'ny ankizy izany raha tamin'ny fiangonana katolika eto amin'ny district Anakazoabo manokana dia misy ny EVT, Tampikry, Chorale d'Honorion, Miservy. Dia mariana manokana moa fa tokony izy ihany koa ny ankizy misionera fa tsy misy dia mbola manantena fanentanana ho an'ny fiangonana. Manentana anareo ray aman-dreny mba andefa ny zanakitsika hiditra ao anatin'izay hoe vovonan'ny ankizy izay. Ianareo ankizy ihany koa entanina ihany koa ao amin'izay hoe vovonan'ny ankizy izay, manabe atsika eo amin'ny lafiny ara-panahy, ara-batana, ara-tsaina ary ho tonga mpampolombelon'i Kristy isika eo amin'ny fiainana andavanandro. Masera Marie Louisette Rasoarimanana, masera madinika iraky ny fitiavana, na hoe orionista no ahafantarany maro azy. Za dia nitendren'ny fikambanana iandraikitra ny Tampikry eto Kazoabo, na hoe zogam-panahin'ny Tampikry zany. Ny Tampikry amin'ny ankapobeny dia miisa eo amin'ny 30 eo ny tena mpikatroka, fa misy ny zokom-piaradia, misy ihany koa ireo mpanabe na ray aman-dreny manampy an'izany. Dia ny ataonay moa eto Kazoabo dia mivory indroa isam-bolana zahay, ny alahady voalohan'ny volana sy ny alahady faran'ny volana. Dia ao anatin'ny fivoriana manao partage d'évangile. Dia ny fomba ny Tampikry rehefa mivory moa dia manao partage, manao vavaka, fonana, dia avy eo manao misy fianaran-kira, dia misy ihany koa ny fijerenan'ny fiainan'ny fikambanana. Dia isaky ny 3 volana manao révision de vie. Dia matetika moa ny tanora amin'ny ankapobeny rehefa amin'ny fivoriana eo amin'ny atsasany andro tokony eo mazoto, fa rehefa misy fety indraindray misy 50 eo zany ny mazoto. Rehefa misy fety tonga daholo na ireo tsy mpikambana hatramin'izay efa niainan'ny mahatampikry azy. Dia ny tanora amin'ny ankapobeny indray raha jerevana tamin'ny sapakazo teo zao, tamin'ny zoma 13 marsa teo nanao fionana ny tanora rehetra. Dia maro amin'izy ireo no avy any ambanivohitra satria nisy eo amin'ny 70 eo nisandry zareo, fa ny avy eto Kazoabo eo amin'ny 530 eo ihany. Ny antony nahavitsan'ny tanora eto Kazoabo dia hatramin'izay moa ny nahazatra ny tanora teto dia mandeha manao pèlerinage, mandeha any ambanivohitra amin'ny asabotsy mialohan'ny sapakazo io na ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tanora. Ino no mahazatra azy dia novaina kely tamin'ity satria natao hoe fiomanana amin'ny JMJ any Majunga ihany koa, dia sady nandiniana ny afatry ny papa. Nasaina manokana moa ny mopera homonian'ny Tampikry, mopera Lalatina Rasolofina antenaina, ny tonga nitarika ny tanora tamin'izany. Dia nanao ny fandalinana ny afatry ny papa. Dia avy eo nanao ny divavaka na hoe chemin de croix manodidina ny tanàna. Dia araka ny fifampiresahana sy ny évaluation natao tamin'ireo tanora zany, dia nahatsapa ry zareo hoe tena nahazo aim-panahy satria afaka nandinika misimisy kokoa ny afatry ny papa tamin'ny alalan'ireo fanontaniana ireo. Dia nanana fotoana ihany koa izy nanaovana ny asa isan-tsokajy. Dia tamin'ny vavaka ihany koa nahazo aim-panahy ihany koa izy ireo satria tena nilamina sy nankena tokoa ary tena afaka ny vavaka. Fa raha noharina tamin'ilay tamin'ny taona lasa dia sady mandeha moa dia tsy afaka niady hevitra, tsy afaka naneho ny heviny izy ireo amin'ilay fanontaniana natao amin'ny asan-groupe, fa 2 roa 3 ihany no manao dia avy eo sady mandeha. Faranana tamin'ny lamesa ny lalan'ny hazo fijaliana natao tany amin'ny lycée Ekara Nalamanga. Dia ny tapany hariva tolakandro niverina ny sakafo taty amin'ny paroasy, dia ny conférence na
na ny fihaonana niaraka tamin'ny mopera homoniany tamin'ny pikry hita hoe nazoto ry zareo nandray andraikitra fa nanahirana ny akamaroan'ny tanora moa rehefa avany ambanivohitra dia tsy azony tsara hoe tanora no mandeha fa ohatrany hoe hamonjy fety zany nahatongavan'izy ireo dia misy ny ray aman-dreny, misy ny ankizy fa ny tanora zany somary vitsivitsy ihany nefa nanomana mopera ny fihaonana ho an'ny tanora dia somary nisy ray aman-dreny sasatsasany somary niteny hoe tokony ho an'ny tena tanora amin'ny akapobeany no nomena fa tsy ho an'ny ankizy sy ho an'ny ray aman-dreny. Dia rehefa nifampiresaka moa niaraka tamin'ireo ray aman-dreny nisy komity nifampiresaka taminay tamin'izay dia hoe ezahana amin'ny manaraka fa hoe tena ny tanora no asaina. Dia mba entanina ihany koa zany ny mpanentana any ambanivohitra ny tompony andraikitra ny katesista sy ny sisa hoe entany tsara mba ho ny tanora ny tena ho tonga hamonjy an'ilay fihaonan'ny tanora mahatanora azy fa nahazo haim-panahy izy ireo afaka nijoro tsara amin'ny finoany ary naverimberiny mihitsy hoe aza matahotra zany hoe tsy anatahotra izy zany fa hijory amin'ny finoany. Fahitan'ny tanora ny zavatra ny fampizarana taminy rehefa nifampiresaka taminy dia afapo izy sady afaka nametraka fanontaniana tamin'ny nitoy moa zay tamin'ny indrindra tamin'ny nisy recollection ihany koa natao niaraka tamin'ny mopera dia azo lazaina hoe afapo zareo fa amin'ny mahatanora azy ihany koa moa dia misy ihany ny sasany tsy maharitra amin'ny tsy manana faharetana zany amin'ilay conférence fa ny sasany manao hoe lava loatra fa amin'ny akapobeany zany zareo miteny hoe afapo izy tamin'ny conférence sady mbola tsy fahitany ihany koa ny zavatra sasany naseho mopera tao amin'ny indrindra moa zany hoe fampimehezana sy ny sisa nataon'ny mopera. Manentana ny ray aman-dreny manentana ny tanora manentana ihany koa ny filan-kevitra pastoralin'ny fiangonana mba hijery akaiky ny tanora hanampy azy ireo amin'ny torohevitra sy ny sisa ary indrindra ihany koa hampirisika azy mba hamonjy an'ireny fihaonana izay karakarain'ireny. Faharoa manaraka an'izay amin'ny mahatanora azy dia hiaina ny mahatanora, hiaina ny mahakristianina azy, indrindra hijoro ho vavolombelona amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly. Dia ny fanabeazana moa tsy mandeha irery fa raha hoe ny tanora irery fotsiny no mandeha dia mandeha ila ihany fa miankina be dia be amin'ilay fanabeazana avy any amin'ny ray aman-dreny, ny fanabeazana avy aty amin'ny mpanabe rehetra ihany koa. Dia tsindriko manokana zany hoe ny akamaroan'ny tanora ihany koa manantena hoe misy zokam-panahy, misy zokom-piaradia. Dia rehefa tsy mitarika ny zokam-panahy sy ny zokom-piaradia dia eo ilay fikambanana masina, eo ilay fiainany amin'ny mahatanora azy ny fijoroany ho vavolombelona. Entaniko izany ny tanora manokana mba handray andraikitra tena ho iraka ho vavolombelona amin'ny asa atao fa tsy miandry mopera, tsy miandry masera, tsy miandry zokom-piaradia, tsy miandry mpanabe fa hiainan'izay mahatanora zay ho avy ny fiangonana sy ho avy ny firenena. Sady voalaza ao amin'ny hafatry ny papa izay araka ny teneniny tamin'ny masina amin'ireo hoe aza matahotra ry Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao. Dia tokony tsy hanatahotra zany amin'izay asa pikatroana eo anivon'ny fiangonana zay sy eo anivon'ny fianakaviana indrindra. Pera fidèle avy amin'ny fikambanan'ny missionnaire fianakaviana masina fitiera eto Akazoabo. Dia eto ny tenako dia faly makasitraka atsika rehetra izay tonga nanatrika ny sapakazo taona 2012 izay nitanterahantsika teto Akazoabo. Makasitraka anareo tanora izay tonga niaraka nandinika isika ny havatry ny papa tamin'ity taona ity izay nifototra tamin'ny fotokevitra aza matahotra ry Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao. Novelabelarin'ny mopera lalatiana tamintsika zany ary maro ny lesona izay notsoahitsika atao anatiny indrindra mba tsy hatahorantsika nihatrika ny fiainantsika. Hitako azo aby dia fantatsika ny zavatra mahazo atsika amin'ny fiainana indrindra ny tsy fandriampahalemana izay manjaka amin'ity faritra misy atsika ity. Mitady vavaka indrindra mitady ezaka avy amintsika tanora izany isika izay averina hoe isika no tompon'andraikitra voalohany indrindra ny fampandrosoana ny tanàna. Ka netanako atsika izany mba haizantsika miaina tokoa mba tsy hatahotra araka ny conférence maro izay
nomenatsika. Io ihany koa isika zay mbola tsy ao anatin'ny fikambanana, zay mbola varimbarena indraindray eo amin'ity fiainanay ity. Manentana anareo aho mba hahatsapa fa tsy misy ny fiainantsika vanona raha tsy miaraka amin'Andriamanitra. Koa zany ary no hanetanako anareo tanora rehetrarehetra indrindrandrindra eto an-tanàna any ambanivohitra any amin'ity faritra Kazoabo ity. Aizatsika miaina sy mandinitra bebe kokoa ny fiainantsika, indrindra isika zay maniry te hezaka ao anatin'ny fiainana fahamasinana, dia fantatsika hoe tsy misy afa-tsy ny fanaovantsika an'ireo vavaka, ny fandehanantsika any am-piangonana, ny famakiantsika ny baiboly, ny fanaovantsika ireo vavaka zay atory ny fiangonana ahafahantsika manamasina ny tenantsika, toy izany ny fanaovana ny chapelet na ny rosaire hoy isika zay mahazatra atsika. Ary ihany koa zany tsy ho vitatsika fa ny fidirantsika ao anaty fikambanana masina, zay no tena zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika. Mitondra soatsika zany ka manentana atsika araho amin'izany, ary makasitraka atsika rehetra, indra ihany koa ny fandalovan'ny mopera teto amintsika dia hitondra anga vaovao indrindrandrindra ho atsika tanora, tsy ho andreo tampikirihy ihany fa isika tanora rehetra amin'ity faritra misy atsika ity. Dia makasitraka atsika rehetra, engany mba samy ho tahian'Andriamanitra. Si vovilinzala iratea lungu kwe Fapuisa tenga wani nama Saitia tea Si vovilinzala iratea lungu kwe Fapuisa tenga wani nama Saitia tea If I'm not